Homba antsika mianakavy anie ny fiadanana. Amen. Amin'ity andro alatsinainy 3 mey 2021 ity ry havana, dia filazantsara araka Luka toko faharoa, andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-32 no anjara mofonaina ho antsika. Luka toko faharoa andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-32. Hivavaka isika mialohan'izany. Misaotra Anao izay Ray ô fa sitrakao indray ny hanome anay ny Teninao. Teninao dia teny fiainana ho an'ny olona rehetra sy ny olona rehetra, indrindra ny olona manontolo. Dia ataovy mahazo anjara izany Teninao izany indray izahay mba hanananay fandrosoana hatrany ho amin'ny fanarahana Anao. Misaotra Jesoa. Amen. Ny Filazantsara araka ny Luka toko faharoa andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-32 no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Luka toko faharoa andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-32. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa tapitra ny andro fidiovany araka ny lalàn'i Mosesy, dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra ho an'ny Tompo. Araka ny voasoratra eo amin'ny lalàn'ny Tompo hoe, Ny lahy voalohan-teraka rehetra atao hoe masina ho an'i Jehovah, ary mba hanatitra fanatitra araka izay voalaza eo amin'ny lalàn'ny Tompo hoe, Domoina roa na zana-boromailala roa. Ary indro nisy lahy atao hoe Simeona tao Jerosalema, ary. Ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany, ka niandry ny fampiononana an'i Isiraely ary ny Fanahy Masina dia tao aminy. Ary efa nambaran'ny Fanahy Masina taminy fa tsy hahita fahafatesana izy mandra-pahitan'i Kristy ny Tompo. Ary nentin'ny Fanahy Masina niditra teo an-kianjan'ny tempoly izy, ary rehefa nampidirin'ny ray aman-drenin'i Jesoa mba hanaovany araka ny fomban'ny lalàna ny amin'ny zaza, dia nitrotro azy izy ka nidera an'Andriamanitra nanao hoe, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao aho dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao aho, fa ny masoko efa nahita ny famonjenao izay nambarinao teo anatrehan'ny firenena rehetra, dia fahazavana hahazava ny firenena sady voninahitry ny Israely olonao. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Zava-dehibe ry havana ny Fanahy Masina tao amin'i Simeona. Izay lehilahy marina sady mpivavaka tsara. Zava-dehibe ny Fanahy Masina tao aminy satria efa nambaran'ny Fanahy Masina taminy fa tsy hahita fahafatesana izy mandra-pahitan'i Kristy ny Tompo. Eto dia tanteraka aminy izany satria mitovy ny famantaranandron'i Simeona sy ny ray aman-drenin'i Jesoa, satria araka ny lalàn'i Mosesy dia ny voalohan-teraka dia tolotra ho an'ny Tompo. I Jesoa ilay voalohan-teraky ny Maria sy Josefa dia natolony ho an'ny Tompo. Rehefa nentiny tao amin'ny tempoly i Jesoa zaza, Ny Fanahy Masina niditra tao an-kianjan'ny tempoly koa zareo, dia niditra tao koa Simeona. Dia tafahaona tao Simeona sy ny ray aman-drenin'i Jesoa. Ary nitrotra an'i Jesoa izy ka nidera an'Andriamanitra nanao hoe, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao. Ry havana, mamy izany teny izany. Tsy avelan'Andriamanitra tsy hanana fiadanana izay mifanena amin'i Jesoa. Satria tsisy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy. Jesoa ilay vonona hanafaka ny mpanota, ilay irak'Andriamanitra izay mitondra ny fahotan'izao tontolo izao, ilay irak'Andriamanitra izay avotra noho ny fahotantsika ary tsy ho antsika ihany fa ho an'izao tontolo izao. Eto dia ny mason'i Simona mihitsy nahita ny famonjen'Andriamanitra izay toa sy tanteraka tao amin'i Kristy, dia sady namboarina rahateo koa teo anatrehan'ny firenena rehetra ho fahazavana hazava ny firenena ary voninahitry ny Israely. Ry havana, meteza azo ianao handray an'i Kristy, satria izay mandray an'i Kristy dia mahita ny fiadanana, ka itenenan'i Kristy hoe, Ny fiadanako no avelaniko anareo, ny fiadanako no omeko anareo. Eto, afaka miteny tahaka an'i Simona koa izaho sy ianao, rehefa tena mandray an'i Kristy sy mampitoetra an'i Kristy ao anatintsika, dia afaka hiteny koa na dia manoloana izao valanaretina izay mampisahotaka ny olona izao, dia tsy hampahahoantsika ny valanaretina, satria eto. Ny mpanompon'Andriamanitra dia alefan'Andriamanitra amin'ny fiadanana. Satria ataony mahita ny famonjena dia ilay Jesoa Kristy, ny Mpamonjy izao tontolo izao. Dia aoka koa izaho sy ianao ary manaiky an'io Jesoa Kristy io, Fanahy Masin'Andriamanitra anie hitoetra ao anatintsika mba hampahita antsika an'i Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy izao tontolo izao, ary hanambara an'i Jesoa Kristy koa amin'ny olona rehetra fa Izy no hahazava ny firenena rehetra sady Izy koa ilay fanatitra mampionona ny fahatezeran'Andriamanitra ary tsy ho an'ny zanak'Israely ihany, tsy ho anao ihany, fa ho an'ity izao tontolo izao ity koa. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay nomenao anay izany. Aza avela ho diso anjara amin'izany fiadanana izay nomenao anay izany amin'ny alalan'ilay Zanakao izay, indrindra ilay famonjena izay nataonao ho an'ity izao tontolo izao ity, dia ilay Jeso Kristy Mpamonjy izao tontolo izao. Ataovy tafatoetra amin'izany izay ary rehefa tafatoetra amin'izany izay dia irao koa hanambara izany sy hizara izany amin'ny olona rehetra sy ny olona manontolo dia tratra ny olona rehetra sy ny olona manontolo koa ny fiadananao sy ny famonjena. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza antononay ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Fiadanana anie ho an'ny rahalahy ary fitiavana mbamin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo a. Ny fahasoavana anie eo amin'izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona, matoky izay niantso anareo ahy, sady Izy ihany no hampahita anareo ny famonjen'Andriamanitra ka hahatonga anareo sahy hiteny hoe, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao aho dia alefanao amin'ny fiadanana. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.